anankiray goavana mirakitra sy mivoy ireo momba ny olombelona, momba ny olona, momba ny tany na eo amin'ny tantarany, ny fomba amam-panaony, ny mety ho zavatra koboniny ao anatin'ny teny, voizin'ny teny ary fitaovana tena ataoko hoe ilain'ny besinimaro, ilain'ny sarambabem-bahoaka mba hahalalan'ny tenany, hahalalan'ny teniny, hahalalan'ny tantarany. Eo amin'ny fanefena rakibolana aloha izany dia ny tompon'andraikitra voalohany indrindra dia ireo izay efa manana ny fahalalana manokana, fahaizana manokana izany amin'ny fandrafetana ny rakibolana satria saro-pady. Dia ireo niofana manokana izany amin'izay fanefena rakibolana izay no tompon'andraikitra voalohany amin'ny fananganana rakibolana anankiray. Izy ireo nefa tsy mba miasa irery fa tsy maintsy miara-miasa amina mpandalina, mpandalina ny teny malagasy sy mpandala ny teny malagasy. Teny malagasy no tena mampiavaka azy, tsy teny natao hifandraisana fotsiny, tsy karazana hoe marika natao hifandraisana hampitana hevitra fotsiny fa mitahiry sy mampita ny soatoavina malagasy rehetra izy. Ary mampita ihany koa ny kolontsaina, ny fomba fiheverana malagasy. Izany hoe misy haren-tsaina be dia be izany ao anatin'ny teny malagasy. Dia ankoatr'izay, miara-miasa amina teknisianina isaky ny sehatra samihafa ihany koa izahay, satria tsy ny teny ifandraisana amin'ny fiainana andavanandro ihany ny teny malagasy no raiketina ao anatina rakibolana anankiray fa ny ireo haivolan-tsehatra ihany koa dia ampidirina ao anatin'ny teny malagasy, ao anatin'ny rakibolana malagasy ihany koa. Tena be dia be mihitsy ary raisina an-tanan-droa ny teny malagasy eran'i Madagasikara. Raisina an-tanan-droa dia atambatra ao dia iarahan'ireo mpandinika, ireo mpitrandraka mandritry ny taona ireny dia ampidirina hatrany hatrany ao anatin'ny rakibolana rehefa manota vaovao indray na avy aiza na avy aiza avy amin'ny lafy valon'i Madagasikara dia raisina an-tanan-droa ary isaorana anareo. Rehefa ohatra misy teny vao, voambolam-bao noforonina dia tsy maintsy sedraina ao anatiny, ao anatin'ny fiarahamonina. Dia ilay fiara, tsy fiarahamonin'i Antananarivo irery no isedrana azy fa misy fomba maro ahafahana hoentinay misedra izany an'ilay voambolana vao notinefy satria Ireny moa tsy ny teo aloha ihany no averina fa ny teny miaina, mivoatra arakaraka ny fivoaran'ny zava-misy ary ilay zava-misy manery ny ny mpahay teny izany, ny mpanefy rakibolana hanefy teny vao dia tsy maintsy sedraina ao anatiny ao anatin'ny fiarahamonina. Rehefa hiditra amin'ilay fampanarahana toetr'andro ny rakibolana izany izahay dia tsy hoe akory hoe izay teny rehetra naiditra tao amin'ilay rakibolana teo aloha izany dia hoe ho tafahorim-paka ao anatin'ny fiarahamonina, izany hoe ampiasain'ny mpiteny. Efa manamarika izahay hoe misy ve ny teny tsy ampiasaina mihitsy, misy tafahorim-paka ao anatin'ny fiarahamonina sy ny sisa. Dia ireny efa marihanay. Dia rehefa tonga ny fanatanterahana ny edisiona manaraka dia sivaninay izany ireny teny tsy ampiasain'ny ny vahoaka ireny, tsy ampiasain'ny mpanjifa ireny dia soloina. Ka tsy hoe akory hoe tsoahana izy dia tonga dia soloina avy hatrany fa sady manatsaoka izay miezaka manefy teny tandrifin'iny indray hasolo azy. Dia rehefa voatefy izany ilay teny tandrifiny dia mbola indray averina eo anatin'ny fiarahamonina ho fisedrana an'ilay teny vao iny izany hoe moa ve raisin'ny fiarahamonina indray izy ity raha miohatra amin'ilay efa nisy teo. Izahay izao an, satria miasa be aminay ilay sy amin'ny sehatra maro samihafa ny teny hoe banque de données terminologique dia Hoe ahoana ny andihanana io? Dia nadikanay ho banky angona izany. Io banque de données terminologique io dia nalefa tao anatin'ny fiarahamonina, dia ohatran'ny nisy nampiasa tsy nampiasa, dia hoe alao aloha ho fisedrana azy, ampidirina ao anatin'ny rakibolana ilay izy satria mahalaza izay ho lazaina taminay, dia nalefa tao izany ilay izy. Dia kanjo moa rehefa tsy nisy nampiasa firy dia indray nalefa tao indray izany hoe nitady solony izay, dia ilay hoe sombin-tahiry. Dia rehefa hita izany, rehefa natao izay fisedrana izay, dia hitanay fa nisafidy kokoa, nirona kokoa tany amin'ny hoe sombin-tahiry ny mpampiasa fa tsy nandray an'ilay banky angona. Dia izay tonga dia nisy ilay fanapahan-kevitra izany hoe hotsoahana ilay banky angona fa ny hasolo azy izany dia ny sombin-tahiry. Dia toy izay hatrany hatrany ilay fampanarahana toetr'andro. Ilay efa mitoetra moa izany dia miverina, mety hoe hatsaraina ny ny famaritana na tevenina ireny na misy koa fanitsiana atao.